mitodika manokana aloha ny tenako amin'ny drap eto Analamanga sy ny chef d'établissement eto moa ry zareo ve ao ny CE mitodika manokana aminareo tompon'andraikitra ny tenako satria na nitatitra izay nataony Andriamatoa DGAP na nitatitra hena ankoatran'izay tsy zavatra hita maso dia hita fa betsaka ny fanatsarana izay nentinareo teto amin'ity fonjabe Anantany-Mora ity. Hita sy azo tsapain-tanana fa miena ny fimelomeloman'ny olona ary mihatsara ny fomba fiasa eto anivon'ity fonjabe ity ka dia izay no anolorako fisaorana manokana anareo izay tompon'andraikitra amin'izany ary mazava ho azy tsy ho vitako izany raha tsy reto mpiara-miasa rehetra isan-tsokajiny reto no niara-ny sala tamin'izany fanatsarana ny fomba fiasa sy ny fomba fitantanana teto anivon'ity fonjabe ny Anantany-Mora ity. Efa voalazan'Andriamatoa tale jeneraly tonga mba mo raha mahakasika ny ady ataontsika zany fa indrindra ilay 12 andro hiadivana manokana amin'ny herisetra atao amin'ny vehivavy. Hitantsika fa natomboka Ramatoa vadin'ny filohan'ny Repoblika izany tamin'ny 25 ny volana Novambra teo ary nametrahana n'izay hoe jour orange mba ahafahantsika miady amin'izany herisetra atao amin'ny vehivavy izany. Ankoatran'izay circulaire efa nisy natao tamin'ny taona 2020 dia nisy ihany koa ny fanapahan-kevitra manokana fa anao ihany koa isika fitsarana amin'ny tetivohatra na audience foraine anatevenana an'izany ady atao amin'ny herisetra amin'ny vehivavy izany. Izay moa dia mbola hijery ny fomba fandaminana maro samihafa. Hiditra moa isika amin'ny volana Desambra izay mafimafy ihany miatrika amin'izay satria sady efa reraka tanatin'ny fandraisana andraikitra maro samihafa kanefa dia eo zany ny volana farany anatanterantsika amin'ireny PTA maro samihafa ireny. Mankahirana-reo ny tenako satria mahita sy matsapa fa betsaka ny ezaka natao. Za zao mahita fa ny ohatra fotsiny hoe ny amin'ny cour de cassation zao dia betsaka ny namana izay miparitaka eraky ny Madagasikara manao ny asa rehetra. Hitako ihany koa fa raha mijery fotsiny tamin'ny farany teo zao dia tamin'ny zoma 60 zao no isan'ny atota taratasy izay anotsaraina nefa taloha 10 misy ny ezaka manokana. Mazava ho azy moa ny ao amin'ny cour des comptes dia raha mahafantatra ihany koa ny adidy aman'andraikitra izay ataony ary raha tsy diso ihany koa dia hiditra ianareo amin'ny fanaovana ny rapport public amin'ny ity ataontsika hoe herinandro ho avy ity. Ny cour d'appel moa dia na dia tsy ampy na hoe ataontsika hoe kelikely ihany ny fampitaovana dia niezaka ny paritaka nanao an'izany cour criminel ordinaire izany ary mbola ho isy ihany koa raha nitatitra nomenareo madame le procureur général sy itsika mpiara-miasa rehetra ny mbola famitana ny CCO anatin'izany volana Desambra izany. Mety tsy voatonoko moa ny namana maro samihafa fa isika rehetra dia tsapako fa manao ny adidy aman'andraikitra fanandrifan'izany na ny fitsarana ambaratonga voalohany eto Antananarivo mazava ho azy fa dia tsy mandriandro tsy mandrialina manao ny fanatanterana ny adidy aman'andraikitra izay fanandrify amin'isika rehetra ka dia isoarana antsika izany zavatra izany. Izay ihany koa moa dia miezaka ny midina ifotony mitety mijery ny zava-misy miresaka amin'ireo mpiara-miasa ka eto moa dia efa afaka miteny amintsika fa vita eo amin'ny 5 isan-jato eo ihany koa zany ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Besalampy. Hitantsika fa somary lavidavitra zany any amin'ny faraparan'ny faritra melaka zany Besalampy zany eo amin'ny 400 kilometatra miala ny mainty rano satria izay ny fari-petidiny mainty rano sy ny mora feno be sy ny etsetraetsetra dia vita somatsara izany ary mitsy baratetitsika fa dia afaka ampiasaina amin'ny fotoana tsy ho ela. Ny prison de haute sécurité ao Toamasina ao Antananambo moa zany raha mahakasika ny administration pénitentiaire 20 kilometatra maherikely miala ny Tamatavy amin'ny RN2 moa izy iny mbola lavidavitra ihany fa raha fandinihako azy mety mbola eo amin'ny 5 isan-jato angamba ny fahavitany fa dia miny zay fa dia hiazakazaka ny fanatanterahana an'izany ary anatin'ny kalitao sy ny fenitra izay takitsika moa izany zavatra maro samy hafa izany.
ny resaka asa moa dia mazava ho azy toy an'ilay zavatra voalazako teo dia mafimafy ny zavatra miandry antsika ary eto dia apetraka sahady araka ilay fanambarako fa tsy maintsy ho isy zany a ny fanaovana ny évaluation na ny fanaovana ny tombana makasika ny resaka asa manomboka amin'ny tale général ny tale ny chef de service ny chef de cour sy ny chef de juridiction rehetra moa dia tsy maintsy andalo an'izany évaluation izany araky ny toromarika zay napetraka ny filohan'ny repoblika moa zany araky ny fandaminana zay napetraka ny matoa premier ministre lehibean'ny gouvernemanta tsy misy tompona andraikitra tokony mipetrapetraka tsy misy ny tompona andraikitra tokony manafana brosse manafana seza izany fa dia samy mandray ny andraikitra mifanandrify azy ny rehetrarehetra isan'ny sokajiny fa dia efa mipetraka sahady moa zany fa dia tsy maintsy misy zany fanaovana ny tombana ny tompona andraikitra rehetra zay miara-miasa aminay na ny miara-miasa mivantana moa izany na ny miara-miasa any amin'ireny rafi-pitsarana maro isan-karazany sy any amin'ireny fitaliavam-paritra ireny ho hitantsika moa zany arakarak'izay fanaovana ny évaluation izay ny fijerevana an'izany zavatra rehetra izany efa napetraka ihany koa ny tanjona amin'ilay fanatanterahana ny ratio condamné prévenu 70-30 ny tenako moa isan-kerinandro dia mahazo tatitra ihany koa mijery sy manara-maso ny fanatanterahana an'izany satria tsy ny fitsarana ihany moa no tompona andraikitra amin'izay fa itsika ato amin'ny fandarana ny fonja ihany koa dia tompona andraikitra amin'izany zavatra rehetrarehetra izany misy nefa mahatratra ny tanjona satria raha ny taremarika farany azoko zao ohatra fotsiny raisiko ny fitsarana mbara tonga voalohany ambanja zao dia efa mahatratra eo amin'ny 3.700 ny ratio condamné prévenu zany hoe efa mihoatra ny tanjona napetraka fa ny sasany kosa dia mbola ambany dia ambany ohatra fotsiny ny ao mahajanga zao dia tena mbola eo amin'ny 5-10 isanjato mbola lavitra be zany eto ihany koa dia mbola apetraka foana zany ilay sincérité amin'ilay fiaraha-miasa satria ny tenako mahita zany ary manara-maso an'ireny chiffre statistique alefa ty amiko reny dia ny sasany zany dia misy tsy marina dia tsoroko amintsika izany zavatra zany satria za moa dia miverifie foana reny zavatra reny tsy olona ray ny angarahako an'ireny statistique reny fa olona roa na olona telo ary ny indray dia tena midina ifotony mihitsy mijery na dia tableau ato fotsiny dia efa mijery hoe ahoana ny zavatra misy fa ny sasany zany dia misy miteny zavatra tsy marina dia manahirana ny fomba fiara-miasa mazahatra ohatran'izany satria tsy ho an'ny tenako ny anaovana an'izany fa ho an'ity ministeran'ny fitsarana ity satria zay ny adidy sy andraikitra zay napetraka amintsika rehetra ka mbola manao antsoavy any ny tenako amin'izay fahamatorany fiara-miasa isan-karazany izay arak'ilay voalazako teo moa dia mamarina ny taona sika hiditra volana desambra dia mila mitandrina indrindra fa neto amin'ny fandrarana ny fonja ianareo ngamba tsy ampahafantarina n'izany intsony satria fantatrareo fa amin'ny fotoana ohatran'izao no betsaka ny ataontsika hoe fanakorontanana zay mety misy amin'ny tony fonja itony besaka ny olona zay mieritreritra ny tsoka besaka ny olona zay manakorotana indraindray avao anatiny ihany ireo olona ireo no manao an'izany fa dia miantso ny fahamailonareo ny tenanay miantso ny vigilance satria tsara ihany ny mailitsika amina zavatra ohatran'izao eo ny tale général fandrarana ny fonja eo ny DCEP izay tompona andraikitra mivantana ihany koa amin'izany sécurité ny établissement pénitentiaire izany dia anjaranareo zany monsieur le DGAP sy ny monsieur le DCEP no mametraka ny toromarika sy ny paikady mifanandrify amin'izany hoe fanamafisana ny sécurité an'ireo fonja maro isan-karazany izany eto am-pamaranana dia mbola mitodika amin'ireto tompona andraikitra ambony amin'ny ministera fitsarana amin'ny fitsarana tampony fitsarana ambony ny rafi-pitsarana rehetra zay tonga eto ny tenako matsapa fa tsy mora ny didy aman'andraikitra zay antsoroanareo fa kosa dia arak'ilay teneniko ombieny ny ministra zany dia tsangan'olona tsy mahavita rerana izao andraikitra fanatsarana sy famerena ny hasin'ny fitsarana izao fa dia ny fisinareo ny fifampatokisantsika anatin'izany fandraisana andraikitra izany no mampandeha sy mampiodina an'izao raharaha izao
ka dia mbola manatitra ny fisaorana anareo rehetra ny tenako a matoky anareo a ary ianareo ihany koa dia afaka matoky ny tenako amin'izany a famerenana ny hasin'ny ministera fitsarana izany ka dia mbola mamerina ny fankasitrahana antsika